Couche slippers, couchette kisaka. Manolotra anao ny logité. Bijouterie Santia, mividy volamena. Manolotra anao ny logité. Tellement safidiky numéro 1 malagasy manolotra ho anao. Ankafaliana hatrany tompoko lasy tompoko vavy no hitsidianay ny tokantranonao amin'izao tankariva ny sabotsy fa 20 ny volana aogositra izao. Indreto avy hatrany ny lohatenim-baovao. Efa nivoaka nandritra ny filan-kevitry ny minisitry ireo mpikambana 12 novidian'ny filohan'ny Repoblika andrafitra ny FFM. Tafapetraka arak'izany ireo mpikambana 13 vaovao ivondrona ao anatin'ny filan-kevitry ny fampihavanana malagasy. Mpanao vola sandoka miisa 9 no voasambotry ny polisy tamin'ity herinandro ity. Nitrangana an-trano teny Nanisana androany maraina, saika kila tsy nisy noraisina avokoa ny entana rehetra. Finaritra tafaraka amintsika indray tompoko lasy tompoko vavy ary manasa antsika mpanajana anaraka ny logité hatramin'ny farany. Ko satria sabotsy ny androany dia manomboka alolo isika satria dia anaraka ny prime mafatelo amin'ny fifananana pazapa izay efa mahazatra antsika asainay ary ianao tsy saraka aminay mihitsy amin'ity tontolo ariva ity anaraka ireo fandarana eto amin'ny Dreamin fa zao isika dia hiara ijery ny actu sy ny la une miaraka amin'ny tenako sy miaro sorojravaka. Ray andalana tamin'ny fanambarana sy fanendrena ireo mpikambana anatin'ny gouvernemanta ny fanendrena ireo mpikambana 13 vaovao izay andrafitra ny filan-kevitry ny fampihavanana malagasy. Tao ankoatra ireo tompo-toerana 12 andrafitra ny FFM izay efa lany ny komity misana ny fifantenana dia fantatra tao anatin'ny filan-kevitry ny minisitra ihany koa arak'izany ireo mpikambana 12 avy amin'ny filohan'ny Repoblika. Rindra Tahery sy Tota Ratsarinjato no mitondra amintsika ny vaovao. Fantatra nandritra ny filan-kevitry ny minisitra Tanterana Omaly ny anaran'ireo mpikambana andrafitra ny filan-kevitry ny fampihavana malagasy FFM. Ny mpikambana 12 izay natolotry ny voamera-pirenena ny andraikitra ny fifantenana taoren'ireo dingana maro samihafa tsy maintsy narahana. Ny 12 kosa natolotry ny filohan'ny Repoblika. Nahazo fankatoavana feno tamin'ny filoham-pirenena ny anarana izay natolotry ny voamera misahana ny fifantenana. Araka ny fanazavan'ny pastera Tendrazanarivelo tsy nisy nokitiny ireo anarana atao anatin'ny lisitra izay naterina tamin'ny 17 aogositra teo. Izay natisa valide bakasika tena hoe nanazanteny tany nanazanteny tantisy miazy anay iny vitanay iny tsatra dia anjara mivoaka malagasy firenena manamo milaza tsy mety aminay na mety aminay fa anarana maromaro saika efa fandreno isan'ny andrafitra ny FFM manomboka izao. Tafiditra ao anatin'izany ny Mangalaza Eugène, Rabe Mananjara Charles, izy ireo izay efa prime ministre tao anatin'ny fitondrana ny Fandimby. Botrala Michel, Rasolondraibe Jean-Jacques, Joseph Latimer Rangers, ireo ihany koa izay samy efa ny tana andraikitra maha-ministra avokoa. Izareo mpikambana Afy Mak Alphonse, mpikambana tamin'ny FFM teo aloha, Razaka Olive aloha, Matsobara izay mpanakanto andraikitra goavana miandry ny FFM ny fitariana ny fampihavana am-pirenena amin'ny fanadiadiana disadisa sy ny famelan-keloka ny rafitra fahiantoka betsaka ny fisorohana ireo mety fifankazahoana toy ny ara-politika sy ara-tsosialy. Fa niaraba ny ministra fitsarana vaovao Rasolo Elise Alexandrine ny filohan'ny syndicat-ny mpitsara na ny SMM izany nity ramatoa Rasolo Elise Alexandrine moa izay misy olo toerana ny Andremseza Charles.
Filohan'ny fitsarana fandravana didy eo anivon'ny fitsarana tampony ny minisitra amin'izao fotoana heverina ho mahafantatra tsara ny olana misy eo anivon'ny ministera iadidiny izy ary anisan'ny miandrandra fanatsarana eo amin'izay sehatra izay raha teo ny sindikan'ny mpitsara eto Madagasikara araky ny fiara ny fanirisoa Herinaivo. Rindra tahiry sy Dodarajarinjato hatrano mitatitra amintsika ny vaovao mahagasikisa no mitatitra Rasolo Elise Alexandrine ministry ny fitsarana iray amin'ireo olom-baovao andrafitra faly manomboka izao taoriny fanovana ireo mpikambana sasantsasany. Tsy vahiny intsony eo amin'ny tontolon'ny fitsarana eto Madagasikara ny ministra satria efa filohan'ny fitsarana mpandrava Cour de cassation anivon'ny fitsarana an-tampony. Omaly any dia niaraba ny ministra vaovao ny filohan'ny SMM Fanirisoa Herinaivo antenaina Fanirisoa Herinaivo ara ny isi ny fiara-miasa amin'ny ministra vaovao sy ny anatanterahany izay tsy vita ny ministra teo aloha. Nambarany filohan'ny SMM nambarany filohan'ny fa tsy ny fanovaovana no tena andrasana izy ireo fa ny famerenana ny asiny fitsarana matrana ny asa ho an'ny mpanara-baovao antony tsy nitazonana intsony ny ministra teo aloha Andria Miseza Charles ny tandrevaka maromaro teo anivon'ny ministra ny tandrevaka anivon'ny ministra mpana isan-karazany nahitana ny an'ny SMM ny an'ny Prakidrara teo ihany koa ny an'ny mpandrarany Fonja. Koavanindrera tamin'ireo ny Rara Claudine Razay Mamonjy izay raha tsy ivina dia nitaky SMM ny fahaleovan-tena ny SMM ny izay mikasika an'iny fa saika andrafitra izay mikasika feo ny vaovao ny tranga mpiaramonina ho rahantsika izany ao aorian'ny dokam-barotra. Sotrarao mbola miaraka aminay amin'izao fotoana izao hijery ireo vaovao trangam-piaramonina sy ny vaovao avy any ivelany sika ao anatin'ny Actu. Manolotra anao ny Actu. Isantarantsika izany ary dia ny fahatratrarana mpanao vola sandoka maromaro ny zandarmeri-pirenena moa no ny andraikitra izany fanadihadiana izany. Mpanao asa ratsy misy valo no voasambotry ny mpitandron'ny filaminana tamin'ity herinandro ity. Ny enina tamin'ireo dia mpanao vola sandoka avokoa, ny roa afaka avokoa, ny fanafiana ny Otiva tao Anjevagara. Mitatitra ny fanaombaovao amintsika Ifenoaza Ariana sy misy Rasafinjatofo. Teny akadimbahoaka sy teo anosy no trateaky ny zandary ireto mpanerana vola sandoka ireto izay vehivavy ny iray amin'izy ireo. Ny vola ray ariary vaovao sy tranonay no lasibatra amin'izany. Araka ny fanazavana voaray hatrany, amidy 3,000 ariary ny vola sandoka ray ariary iray. Mitentina 3 tapitrisa ariary ny vola sandoka ray ariary vaovao tratra tamin'izany. Raha toa ka 10 sy 3 tapitrisa kosa ny vola tranainy. Tsara marina dia ireo olona ireo dia miasa ihany koa. Ny tena tompony vola io zany ny système ampiasain'izy ireo ny olona tena tompony vola manamboatra anazy mitazana lavidavitra dia ireo olona ireo no démarcheur mivarotra azy amin'izay olona manana fikasana hividy. Zay zany ny système fampiasan'ireo olona ireo ka amin'ny fotoana izay tany ny fisamborana dia fa lasa mandositra ny tena tompony vola ary tsy fantatra ny adresy tena mazava zany hipetrahany. Fa ao anatin'ny fikaroana tanteraka zany ny ato amin'ny gendarmerie mbola mitohy ny fanadihadiana, mitohy ny fikaroana. Ohatran'izay koa ny fizavana maro isan-karazany atao amin'ny tranon'olona zay aiahina no mety mamokatra an'izay resaka vola sandoka zay. Efa maro ihany koa araka ny fanazavana voaray ny vola sandoka miparitaka endrehetreny ka mila mailo ny rehetra. Fa tany hoany amin'ny 3 ora sasantany tao Anjevagara nisy lehilahy iray nanafika ny Otiva tao an-toerana ny alakamisy teo. Ity lehilahy ity izay mpikambana ao amin'ity ivitoerana Otiva ity ihany. Fitaovam-piadiana ny asa tamin'izany ity basy vita gasy iray ity niaraka tamin'ireto bala vita gasy ireto miisa 5. Noho ny fanoherana nataon'le madama kesera tao amin'io toerana io dia vaky nandositra ilay tovolahy ary alerté tamin'izany moa ny gendarmerie ka natao ny fanenjehana. Ary tamin'ny fahatratrara anazy no nanaovana ny fisavana dia nahitana ireo bala izay hitantsika eto reto zay fabrication locale ihany koa izy tao anatin'ny sakosiny. Tao anatin'ny fanadihadiana natao taminy zany no nilazany ny mpiretsikombakomba aminy ary natao ny fisamborana mbola misy ihany koa ny fikarohana amin'izao fotoana izao
fa oatolotra ny fampanoavana aloha reo olo anankiroa efa tratra reo tsy aivina trano fa noho ny fiara-miasa tamin'ireo tsara sitrapo no nahafanana mantatrasindreo mpanao vola sandoka voalaza teo vola sandoka sambotra ilay mpanafika tao anjeva antenana trano nisy ny fiara-miasa eo amin'ny zandary sy mponina raha ny fanazavana voaray an-trano fa lehilahy iray kosa no maty vokatry ny tsatokantsina azo azy teny Ambohimanga kely ny 7 ny volana jolay lasa teo taorin'ny fanajiadiana tao isa 7 no voaroiroy ho tompony von'olona izay saingy mbola mirihiri hatramin'izao araka izany dia miravoravo tanana ny manamanjo mitondra amintsika ny fanajiadiana mikasika izay kosa Itrery Edouard sy Tôlo Farakotony aina ny alahady 7 ny volana jolay tokony ho tamin'ny 7 ora maraina no hita faty tao an-tanety Beikanja Ambohimanga kely ny vatana feno ratra sy dia nantsy ny havan'ireto olona reto José no anarany mandridina ny 3 taona izy fazavana dia nifanena tamin'ny andian'olona ny tenany rehefa hamonjy fidina ka notsatohan'izy ireo ny antsy matsatohan'izy ireo nandeha niasa tompoko ny vadiko ny ala tao an-trano dia faty no hitako maray 7 lahatra ny fitsarana ary vototry ireo olo ireo tsarana ary zany tsy dia misotro fa etaketaka zany no nanaovan'ireo olona anazy dia maty izy tompoko zany dia zay aloha ny famotorana ary natolotra ny fampanoavana tamin'ny tapaky ny volana aogositra teo ny olona miisa 7 izay voaroroa izay nahazo fahafana vonjy may ary dia nanao fanohanana avy hatrany ireo mpitory sy mpangatankonitra namoaka didy fampisamborana sy fampidirana amponja vonjy mamborana sy fampanana avy fitsarana efa tsy hita popoky ireo voaroroy ireo dia hatramin'izao izy tompoko tsy azo izy zareo zany amin'izao miafina sa miafina izy toko fa na izy voasambotra koa nefa ireo olona akaiky azy ireo mety mpampiantrano anazy na ohatra izany voasambotra tompoko fa afaka madidio ny reo zany fa reo no tompony antoka hitondrana fitsarana manoloana zany dia nampiantso ireo olona mpampiantrano ireo voaroroy ny fitsarana mbola nahazo fahafana vonjy mainka indray ireo olona miisa 4 ireo miravoravo tanana ireo manamanjo very andro ny ankinana no tapidalakale amin'ny ambaran'izy ireo fa kale sasany ny talata izao no iroso amin'ny fanajadiana lalina mikasika ity raharaha ity ny eo ny ambaran'izy rana fa nitranganina haintrano kosa teny Nanisana androany maraina tsy mbola fantatry ny tompotrano anefa izay fiaviany afo hatramin'ny fotoana nandalovan'ny Irina Andriamalala sy Tôlo Farakotony aina teny an-toerana saika kilan'ny afo avokoa ny afo avokoa araka izao sary manaraka ny aina trano iray teny Nanisana io maraina io tokony ho tamin'ny 5 ora latsaka fefany ny joalajoala ny afo ary avy hatrany dia nandravany ambony rihana iray manontolo tao anatin'ny torimaso ireo tompotrano no ny boka raha hatrany amin'ny 70 isanjato ny trano iray manontolo ary mbola tsy fantatra ny avian'ny afo raha ny fanazavan'ny tompotrano tena zazamena fafa zany tena navoaka aingany dia izay naka iverina itsy ihany tsisy azo iretana tena tsy nisy ny ainana fohy fa olona iray tao an-trano andeha hamonjy ny entana no may teo amin'ny lohany raha ny fanazavana ora iray tao aorian'ny fiantsoana azy vao tonga ny mpamonjy vonya izy ireo izay nilaza fa nanano sarotra izy ireo izay ny mpamonjy trano ity eo amin'ny hoe ohatrany hoe mametsiny foana mantsy hoe tara zay tsy zahay no tara fa misy le antso ny tara mbola varinina mbola mamono aloha le olona iny tsy misy maratsy iny tena tsara mamono fa kosa sady mamono no miantso mba azahoanay miaingaingana mahatonga an'le toerana ka ny moa zany le toerana hitanareo iny couloir kely iny tena tery lavitra mariana fa fianakaviana efatra izy ireo no miara-monina ato anatin'ity trano ity izao nitsitradoza izao fa nivelany kosa dia nandefa balafomanga miisa 3 indray Korea Avaratra androany vao maraimbe azo lazainao nandamoka ihany anefa izany satria nianjera tany amin'ny ranomasin'ny Japon izany hoe tsy nakasika ny faritry ny sistan'ny États-Unis tao Guam maraka ity sary manaraka ao arahantsika ity. Nouvelle alerte en mer du Japon. Samy nanamafy ny fisian'ny tifitra balafomanga miisa 3 nataon'ny Pyongyang androany maraina
na ny ministra ny fiarovam-pireneny Korea Atsimo na ny tafika Amerikanina. Saingy azo lazaina ho nandamoky ilay izy satria vao niainga dia efa nirefotra ny ray. Ny roa hafa kosa nianjera tany amin'ny ranomasin'ny Japon rehefa nahavita laviran-dalana 520 kilometatra tsy lavitry ny morontsirak'i Korea Avaratra ihany. Izany hoe tsy nahakasika ny faritry ny sistan'ny États-Unis tao Guam. Mariana fa mifanojo amin'ny fanazarantena iarahan'ny tafika Amerikanina sy ny Koreana Tatsimo izao tifitra balafomanga fa 17 nataony Pyongyang izao. Fanazarantena izay ainy Korea Avaratra ho endrika fanomanana fiantsinady konokonon'ny Seoul sy Washington. Fa ina mafy kosa ny ny tondra-drano goavana any Texas no ilay rivo-doza mahery vaika antsoina hoe Harvey. Fantatra fa efa mahatratra anetsiny hatreto ny olona tsy mahazo herinaratra intsony noho izay loza voajanahary izay. L'ouragan Harvey a commencé à balayer le Texas. Mitondra faisany Texas vokatry ilay rivo-doza Harvey izay sokajina ho isan'ny mahery vaika indrindra teto États-Unis tao anatin'ny 12 taona izay. Mahery ny 200 kilometatra isan'ora ny hafainganam-pandehany. Efa nampitandrina ny amin'ny sin'ny tondra-drano kosa ny sampana misana ny loza voajanahary. Miakatra an-tanety io rivo-doza io mandritra ny andro maromaro ka hiteraka tondra-drano be amin'ny faritra maro ao Texas. This is a hurricane. Mananika ny enina tapitrisan'ny olona ahina ho tandindondoza no ilay rivo-doza Harvey. Faritra maro ao Texas zao no efa misedra fahatapahan-jiro ka sady tsy afaka mifandray amin'ny alalan'ny antso-tarby no tsy afaka mampiasa internet intsony. Mbola hiaraka hiatrany isika ao anatin'ny tapany faharoa izay anarantsika ireo zanam-pandaharana maro samihafa anisan'izany ireto manaraka ireto. Hoentina amintsika ao anatin'ny SOS ary famila fandidiny mananjara Louise Marariny Raboka. Mpamboly hafakely izay misafidy ny hanao akanjo mihaja rehefa miasa eny an-tsakosa no hitantsika ao anatin'ny insolite. Dia ireo indray izany no hanasanantsika rehefa avy eo tompoko kilasy tompoko vafa zolontsika dia akaina vetivety ao anatin'ny dokam-barotra. Tavaverina ao anatin'ny tapany faharoa isika ato anatin'ny logité moa zany aranaraka ny tapany faharoa isika ny mbola ny tenako sy miaro sorojo ravaka trany no miaraka aminao ary anaraka ireo zanam-pandaharantsika tahaka ny SOS. Lexi. Zazalakely iray izay marary lamosina no jerevantsika. Noho ny raboka mahazo azy tokoa dia hiatrika fandidiana amin'ny herinandro avy io i mananjara. Misy araka izany ny antsoava ataony amin'ny malala-tanana satria ny reny ihany no mamelo azy nefa ny reny koa amin'izao fotoana dia fantatra fa tsy salama. I Rina Andriamalala sy Stéphane Rakotomalala androany no niresaka taminy sy ireo olona miay azy. Rakoto ary manana mananjara tsy lafo ny zazalahy kely efa taony tsy afaka mivelatra eto ny ankizy mitovy taona aminy izy noho ny raboka mahazo azy. Mipetraka eny Ambohimanarina izy sy ny reniny raha toa ka efa nodimandry fony izy 3 volana ny rainy. Ny asan'ny reniny hatramin'izay fa teo amin'ny fahery-taona sy tapany ny mananjara dia tsy maintsy nijanona izy satria tsy afaka mandeha intsony izy. Manaintena azy ny fivitosana ao amin'ny lamosy sy ny tratrany. Arany tratrako sy ny lamosiko. Dia manaintena amin'izao fotoana izao mila fandidiny mananjara ny reny ihany koa nefa ny hopitaly noho ny lozam-piarakodia azo azy raha ny fanazavan'ny mpitsabo miay azy amin'ny herinandro io no tokony hiroso fandidina izy ireo fandidina izay mitetina 3 tapitrisa ariary. Ny antsoava taonay dia ny amin'ny fitsaboana ny mananjara satria zany prévu izy ho didina amin'ny herinandro ambony any amin'ny Girard
dia eo amin'ny 3 tapitrisa eo zany ny vola mety ilaina homanina zany a rehefa tsy ao anatin'izay ny vidina vy satria toa an'ilay mpitsabo izay anao an'ilay fandidiana fa ny kojakoja sy ny zavatra rehetra ilaina entina manatanteraka an'ilay fandidiana ankoatra n'ilay vy izay mitetina eo amin'ny 3 tapitrisa izay. Manoloana ny tsy fahampiany ny enti-manana manao antsoava amin'ireo malalan-tany ny mananjara mba hanampiasy ny reniny amin'ny fandidiana amin'ny alakamisy ho avy izao. Amin'ny talata kosa izy no hanomboka hiditra hopitaly. Dia antsoina ireo malala-tanana haneo izany fiaramientana izany. Ivadika zanam-pandarana avy isika ijery ny hoy ianao. Tsara kokoa ny poziny, matevina sy tsara kokoa ny foniny sy ny taratasiny. Dans la vie, il y a les premiers et il y a les autres. Andro raisam-pirenena ho an'ny alika androany. Iompana amina fiaviana alika iray arak'izany ny fanontaniana apetraka ato anatin'ny Oiandao. Hoe fantatra hoe ino zany avaiza ny alika coton zany? Tena mbola tsy nahita zany. Ino ako tsy ahita veto Madagasikara any izy ka. Fa kolera fotsiny tsy fantatra. Ny alika coton avy any Tiliaraka, fotsy be, kely balitsika. Zale mandehandeha fotsiny dia nahitako hoe ny Tiliara misy an'ilay alika coton e. Avy nandafy ihany ka. Fotsy, dia kely be reny. Feto mana avy an-dafy aloha zany. Ny lokon'izany alika coton zany ve tsy fotsifotsy. Avy any inona moa zany? Mety avy any Espagne ve sa? Tsy masika iva kely reny le izy. Mitovitovy an'izay dia saloha. Ohatrany tsy fantatra. Avy eto toerana, avy eto Madagasikara, faritany Toliara. Ohatrany maramara rehefa loko rehetrarehetra. Tsy haiko e. Avy eto Madagasikara dia faritany Toliara. Dia ina ny lokony dia ohatrany ahoana ny angeza? Fotsifotsy dia ohatran'ireny chien de salon reny. Avy any Toliara. Dia ina ny lokony? Fotsifotsy. Arak'izay volaza teo izay dia avy eo Toliara ny coton ary dia tena hoe coton de Toliara misy moa zany no fiantso io karazana alika io somary tao anatin'izay moa dia nanontaniana fotsiny avy aiza ny coton fa raha tokony izy ny fiantso dia hoe coton de Toliara mihitsy no fiantso azy ireo. Milanja 3 kilao sasany hatramin'ny 4 kilao ny coton de Toliara ary mirefy 320 hatramin'ny 420 cm eo. Sokajiana ho anisan'ireo alika mahay mifandray indrindra amin'ny olombelona ihany koa ny coton de Toliara. Anio ny fotoana indray ary isika ary dia hijery zava-mahaliana, zava-mahagaga ao anatin'ny Insolite. Paperline, le choix de votre succès. Any Japon no hitondranantsika an'ity androany ity. Nisy mpamboly iray teratany japonais nisafidy ny anao akanjo mihaja rehefa hiasa eny an-tsaha. Mety anao ahoana ary ny fandraisan'ny tantsaha hafa izay fitafiana izay, mety anao ahoana koa ny fandraisan'ny mpiaramonina izay. Ndao arahantsika ny sary. Izy no Kyoto, ao amin'ny tanàna iray antsoina hoe Yamagata ao Japon no mipetraka izy sy ny fianakaviany. Porofony amin'ny fomba fiakanjony eto fa tsy voatery olona maloto foana izany mpamboly izany. Disoiny ihany koa ny fiheveran'ny sasany fa tsy mahavelona ny asa mpambolena. Tiako raha mba ho lasa nofinofinareo tanora izany miasa tany izany. Tamin'izy mbola tanora dia nankaleo azy ny fiainana tany ambanivohitra ka nifindramona tany an-tanan-dehibe izy. Saingy niverina ny asa ty amin'ny niaviany indray izy noho ny fitiavany ny ankonany satria ny fambolena no fotom-piveloman'ny fianakaviany efa ho 400 taona izao. Nisy fotoana niara-ny sotrosotro tamin'ny rahalago dia nilaza izy fa andeha eny an-tsaha miaraka amin'ny akanjo mihaja. Noraisin'ny Kyoto arabaky teny tokoa ny zavatra nolazain'ny rahalainy ka nataony tokoa izany. Hafahafa nefa ny fandraisan'ireo tantsaha naman'ny fitafian'ny Kyoto
misy ireo milaza fa manambany azy ireo i Kyoto satria mampiavaka azy tamin'ireo tantsa hafa ny fiakanjony. Ho amin'ny fianakaviany kosa tsy lavin'izy ireo ny fanapa-kevitry Kyoto na dia zava-doza azy izany raha ny nambarandray beny. Tiany Kyoto anefa raha makatahaka azy avokoa ny tantsa rehetra. Ary dia fanajana endriky ny fanajana asa tokoa izany fomba fitafy ohatr' izany sao tsika dia marana fotoana ary hijery ny vinavina ny toetry ny andro ho an'ny alady. Lexi. Ho an'ny tontolo andro ny alady fa 7 ny volana aogositra aza dia ifandimby ny rahona sy masoandro amin'ny ankapobeny eto Antananarivo Antsirabe ary any Fianarantsoa ho an'ny eto ampovoan-tany dia isy ny orana malefaka tandrifondrahona izay vinavinaina ao anatin'izay tontolo andro izay sahala amin'izay ihany koa ny any Toamasina orana tandrifondrahona izay vinavinaina ao anatin'izay tontolo andro izay any amin'ny faritra avaratra ny nosy dia ifandimby ihany koa ny rahona sy masoandro any Antsiranana izay ary any Majanga dia tahaka izay ihany koa ny any Toliara no tena ibalika tanteraka izay masoandro izay somary miakatra hatrany ny maripana vovinavina satria eto Antananarivo dia 13 degré ny maripana ambanimbindra izay vovinavina 14 degré kosa zany amin'ny maripana ambony indrindra any Majanga no ahitantsika ny tena maripana ambony indrindra satria dia 13 degré hatrany izay taremarika izay amin'ny 10 ora mahery 4:20 minitra no iposaka ny masoandro ary vinavinaina kosa iletika amin'ny 10 ora mahery 7:20 minitra. Izay no azo natolotra tamin'ity takariva ity somary hiato izahay satria dia anaraka ny pazapa prime fahatelo ianao afaka fotoana fohy koa dia aza misaraka aminay isika eto amin'ny JT kosa dia mefa amin'ny fotoana indray amin'ny alatsinainy izao amin'ny fitora sasany hatrany eto amin'ny fahita lavitra izay ankafizinao. Veloma tompoko. Veloma tompoko. Ikena zamana nantintim tona letele anay kapeo alundim Taisa nay tanura nat kut vilim nat sisom zabzan fale vaso ludrimin Na mama nai na lama nai Tamanam Germanu kamarai Uis ponam lai utsara kuku E atina zamba atof kuku Telma, safidiko numéro 1 malagasy nanotra ho anao teo. Manolotra anao ny Le JT. Bijouterie Santia, mividy volamena, manolotra anao ny Le JT.